Nosoloina délégation manokana na PDS no hitantana ny tanànan'ny kaominina Sabotsy Namehana manomboka androany 18 novambra taona 2024 ka io maraina io no natao ny fifamindram-pahefana teo amin'Andriamatoa Rakotoarisoa Gabin izay ben'ny tanàna mpisolo toerana sy Andriamatoa Randriamananjara Andriniaina izay voatendry ho PDS sy ireo mpikambana mianadahy hiara-hiasa aminy akaiky. Nandritra ny kabary fohy teo amin'ny fifanaovan-tsonia dia nohatraterina Andriamatoa PDS izay vao voatendrin'ny fanjakana fa tsy marina velively ilay siosion-dresaka miely fa paipaikady politika entina hampandresy ny antokon'ny fitondrana nanendrena azy izao fa tena fitohizan'ny raharaham-panjakana satria ny asam-panjakana manakaiky ny vahoaka tahaka itony dia tsy azo bangaina na inona antony na inona antony. Ny tsara ho fantatra officiellement dia zao, ny fanendrena délégation manokana zany dia tena tsy maintsy atao zany rehefa ohatra ka tsy eo ny maire, satria fantatrao tsara fa mandeha ny fifidianana dia ny maire intérim be dia be ny zavatra tsy azo atao, dia zay mahatonga an'le hoe PDS no atao. Raha izay, faharoa manaraka an'izay, asam-panjakana ity fa tsy asan'antoko, koa dia ny anay efa aman-taona maro izay ny tantana raharaham-panjakana ambony dia ny mangarahara hatrany ary tsy misy mitahiry fa ny mampety ny zava-drehetra no ilaina. Ny fandaminana ny tsena ny vaindohan-draharaha ho sahaniny amin'izao andraisana ny fitondrana izao, ankoatra ny fampandehanan-draharaha ety anivon'ny kaominina izay efa fanaon'ny kaominina rahateo. Fandaminana ny tsena. Io tsena io izany an, satria ny tena zanak'i Sabotsy Namehana mihitsy dia hita isan'andro eo ny tsena fa tsy milamina mihitsy ka dia tsy maintsy ho alamina haingana be dia satria izay ny fiainan'ny mponina. Hatramin'izay fantatrao tsara fa nanaovana ny tsena izany tamin'ny andron'ny Andrianampoinimerina, mpanjaka Andrianampoinimerina dia tao anatin'io tsena io mihitsy no nifanakalozana. Dia raha ohatra ny toerana ipetrahanao izany no tsy milamina tsara dia tsy maintsy alamina. Izay izany no tena priorité des priorités. Dia avy eo moa izany an, mikasika ny araka ny lazaiko teo iny, ny any amin'ny fampianarana moa fa milamina eto Sabotsy Namehana. Ny amin'ny sécurité eto an, tsy misy tena, raha ny rapport hitako ao, zéro ny vol vol kely, vol tira kely ireny any ambanivohitra any. Za moa tsy tsy nanana fa ireny zavatra ireny azo lazaina fa ny tsena io izany no tena maika aminay. Nilaza ny solontena mpiasa eto anivon'ny kaominina Sabotsy Namehana fa vonona hatrany amin'ny asa izay atao, indrindra fa ho tombontsoa ambonin'ny vahoakan'i Sabotsy Namehana no katsahina. Marihana fa hitsahatra amin'ny asany avy hatrany ireto délégation spéciale ireto vantany vao mandray ny toerana ben'ny tanàna voafidim-bahoaka amin'ny fotoan'androny. Tonga nanome voninahitra izao fifandram-pahefana izao ny sefon'ny distrikan'Antananarivo Avaradrano, ireo tandroka aro mivozona eto an-tanàna, nahitana ny zandarimariam-pirenena, ny polisim-pirenena ary ireo mpiara-miasa rehetra eto anivon'ny kaominina Sabotsy Namehana.